Donc maro zegny anareo nanontany hoe raha nagnino ô, satria ahoany tsy nahay hoe izy narary. Anareo mety fa nahita le commentaire ny papako na publication nataon'ny papako na nataon'iry zandriko hoe narary izy. Bonjour ou bonsoir ho an'izay mbola tsy eo, ceux qui viennent d'arriver. Salama olo jiaby. Bon, alohan'ny za hikoragna zegny tsy hoe antena farany misy jery na antena farany olo be. Je ne suis pas du tout la plus sage ni la plus aînée fa adidy manko le izy matoa antena magnano fampilazagna na magnano publication zegny, adidin-tegna koa zegny no mamaly ho an'ny olo magnaraka raha ataon-tegna, magnaraka publication-tegna zegny adidin-tegna ny magnano izy. Indrindra rehefa hoe amy raha sarotro iaignana. Maro anareo jiaby zegny nikaiky, ao ny nagnandefa message, ao ny nagnano commentaire, ao fe maro fekiny. Voalohana zegny isaoragna anareo jiaby regny. Je tiens vraiment à vous remercier avant toute chose parce que vous étiez nombreux à nous écrire, à commenter, à téléphoner pour témoigner vos soutiens et pour nous donner d'encouragement à toute ma famille et moi. Encore une fois, je tiens à dire que ce que moi je suis en train de faire, c'est juste pour compléter le remerciement de mon père. Magnampy le fisaoragna nataon'ny babako zegny ny diako eto, satria maro taminareo zegny ny nahita le fisaoragna nataony ary mety maro ny tsy nahita, satria tagnatin'ny fotoan-tsarotro regny maro zegny le fizaragna ny fandehan'le raha nandalo nataondreo tagny sy ny nataonay teto koa zegny. Anareo manko mahay zegny za hitanareo io, za tsy agny an-tanindrazagna fa za aty ampitan-dranomasina aty, de le raha avy amindreo agny ampitaina aminay foagna zegny no afaka nampitainay igny voalohany. De faharoe zegny, miala tsiny satria tsy afaka namaly olo maro le ny telefôny moa voavaly, satria telefôny zegny matetiky ny olo manana telefôny tena foagna zegny no havagna marikitry ndraiky namagna marikitry zegny no afaka mikaiky amin'ny telefôny regny zegny no voavaly voalohany. Magnarakaraka avy tao zegny tsy maintsy le olo magnandefa SMS na magnandefa hafatra an-tsôratra amin'ny telefôny igny koa zegny ny hita voalohany, de avy eo le manoratra magnandefa message tamin'ny Messenger io na WhatsApp igny koa zegny no voavaly. Anareo le nametraka commentaire zegny tsy voavaly voalohany, satria agnatin'ny alahelo, agnatin'ny jery efa tsy mipetraka tsara, agnatin'ny fahasahiranana koa, satria raha sarotro moa nandalo, de ao ny fikarakaragna, ao ny asa loha, indrindra zegny moa ho anay aty lavitra aty, asa loha ny tegna feno, satria tsy namagna tagny, tsy namagna tantany lavitra tagny, tsy mba takilanavagna mba miaraka mitondra ny vesatra. Misy ty niany zegny hipodipody izy volagniko zegny, satria za sady miezaka amin'ny teny gasy no miezaka amin'ny teny frantsay, ndraikindraiky raha mipodipody raha volagniko, aza amaizanareo tsiny. Donc je tiens aussi à m'excuser puisque vous étiez nombreux à nous écrire, à nous téléphoner, à nous envoyer des messages, à commenter nos publications, que ce soit celui de mon père ou de ma petite sœur ou de mon autre sœur, enfin de toute la famille. Nous, on n'a pas pu répondre. Or, vous savez très bien ô combien ça nous touche profondément. Tous ces témoins d'encouragement, de soutien, de prière. nous ont vraiment touché profondément, le plus profond de nous. Et je tiens à remercier vous qui me suivez tous les jours, qui avez l'habitude comment je réponds à tous vos commentaires concernant mes publications. Et cette fois-ci, je n'ai pas pu le faire puisque j'étais un petit peu perturbée. J'étais un petit peu triste, on va dire. Et je n'aime pas partager ma douleur, je n'aime pas partager ma tristesse. Mais comme, voilà, j'ai tenu à rendre hommage, à surtout garder le bon souvenir de ma maman deuxième, je l'appelais maman Faroué, ma tantine, parce que c'est elle qui a permis, comment dire, si aujourd'hui vous voyez que je suis quelqu'un de bien, elle faisait partie de ces gens qui ont œuvré pour ça. Voilà, parce qu'elle m'a élevée depuis ma tendre enfance, depuis que j'ai eu 12 ans et demi. Voilà. On va même dire plus tôt, parce que elle était avec mon père depuis toute jeune aussi. Donc maro zegny anareo nagnontany hoe raha nagnino ô, satria ahoany tsy nahay hoe izy narary. Anareo mety efa nahita le commentaire an'ny papako na publication nataon'ny papako na nataon'ny ry zandriko hoe narary izy. Narary izy nahatonga izy lasa. Nitsaboegny izy efa taogno araiky taogno araiky sasany na angala taogno aroe zegny izy vao commence nitsabo tegna. Nagnano ze tokony natao na izy tompony io na zahay zanaka na ny vady na ny havagna na ny namagna zay afaka nagnampy, nagnano ny tokony natao. Na ara-bôla io, na ara-tsaigny io, na ara-materialy io, na karakôry, samby nagnano ny vitany aby ny olo jiaby. Ary izy tegna nagnano le maximum possible navitany nijanogno tankilanay ndraiky ziska izy lôso. Fa izy mô izy fa hainareo igny ho an'izay nahay, ho an'izay tsy nahay, natao tamin'ny joma ny fandifaignana na ny fametrahagna, zegny hoe satria manko izy tsy milevigny fa apetraka, tsy alevigny ambany tany fa apetraka. Vita tamin'ny joma hariva. De miadana ny fagnahiny, zegny ny mahatonga za niany mbô tsy maintsy mitsangana mivolagna aminareo satria ny fiainagna tsy maintsy mitohy, ny olombelogno tavela tsy maintsy manohy, ny raha azontsika atao antsika olombelogno tavela zegny mba tsy hagnodignôsagna izy, magnaparitaka ny tsara nambelany, ny nahaizagna izy satria mama heloko, misy olo manko gaga maregny zany volagna hoe tantine, izy igny mbola azavaiko hely ino ny antony mahatonga zay mikaiky tantine, fa tantiniko zegny Zafinera Claudine, paix à son âme, olo niafy, olo tegna navita niafy tamin'ny fiainagna. Ny fialam-bolin'ny mamaheloko tamin'ny fiainagnanany efa izy miakatra sehatra efa igny fogna. Ankoatran'igny izy tsy mba olo nagnano fialam-boly an-tany hafa, nanomboka izy nanambady, nanomboka izy nitaiza zahay. Mbola izy tsy nanambady izy no mbô nagnano basket, zegny ny sport nataony nagnano basket izy ta Diego tagny fa izy koa efa nanambady izy efa nagnano adidy ny vady edy ary nagnano adidy ny maha renim-pianakaviagna izy zegny ny nataony. De zegny mahatonga za mivolagna niany ty hoe fitiavagna anareo jiaby nasehonareo regny hitanay. Fagnampiagna jiaby nataonareo regny na le fait ny anareo mi-téléphone na le fait ny anareo namangy na le fait ny anareo hoe nagnano vavaka na le fait ny anareo. Ehe, hitanay, isaoranay, na fisaorana zegny ara tsy ampy. Nos remerciements ne suffisent pas pour vous dire à tel point vous êtes vraiment formidable. On n'a pas pleuré seul. Et c'est ça, quand on a des amis, on ne pleure pas seul quand on est face à une situation aussi difficile, parce que c'est la situation la plus difficile, je crois, pour les humains de perdre un être cher. Surtout quand vous essayez de faire le nécessaire et que ça ne marche pas. Mais bon, on sait très bien que on n'est que de passage sur cette terre. Seul le Créateur est maître. Et on accepte sa décision. Io na Zagnahary agnarany, na Dieu agnarany, na Allah agnarany, na zovy agnarany amin'olo tsiraikiraiky par rapport amin'ny finoana anazy, fa atsika olombelogno zegny, atsika tsy tompon'ny tegnatsika, atsika olombelogno olo mandalo. Kofa avy ny tsy ampoziny, faty tsy magnonkogno na nagnonkogno taminay izy, satria efa helahela zahay zay efa nanana antegna hoe tsy ho namagna izy, fa le fônao ty agnaty magnantegna quand même hoe mety ho hisy miracle, mety mbola ho sitrana foagna izy un jour. Fa igny moa zegny tsy sitrana izy tamin'ny fahavelony, fa je pense et j'espère hoe sitrana izy amin'ny mahafanahy izy amizao fotoagna. Ka merci anareo. Maro aminareo koa zegny nanontany hoe nagnino moa mitantinika ianay izy fa tsy mama iny ma tsy tegna mamanareo tsy niteraka anareo ony ia izy maman'ny zandrinay Charline mbôty Charline igny zegny ny tegna naterany kibonazy, fa zahay nitariminy zegny mahatonga izy mamanay faharoe, satria zahay koa manana mama hafa nagnely. Ino nahatonga izy nikahianay tantiny? Satria izy nanambady papanay izy mbola tanora kely, ary terme mamahely io izy io ko gasy angamba ny tegna nahay hoe fitezagna gasy ary mahay fomba gasy. I mamahely zegny zandrin'ny maman-tegna no atao hoe mamahely, fa tsy vadin'ny papan-tegna. Vadin'ny papan-tegna, soit izy ataonao mama, soit izy asianao agnarana hafa. En tout cas zegny ny fitezagna, en tout cas nazoko ary zegny nitondrasako azy. Izy zegny tsy nidesidenay nikahiagna mama satria izy mbola tanora hely. Tantine ny hitanay vain'izy satria izy jeune, toute jolie, sady tsy mamanay niteraka zahay no tsy vadin'ny papanay, considérenay izy fa en quelque sorte zegny karaha namagna, donc tantine. Ary io tsisy olo afaka atao forcé hoe iniany ke lôso izy andeha hagnova volagna. Tsisy fô io ndraiky resaka sentiment io, izy io tsy atao forcé. Ary zahay ho anareo misy magnamia-tsigny, zahay tsy misy megnatra, zahay tsy megnatra fa hoe izy igny mamahelinay nitarimy zahay. I babanay nanambady olo hafa ankoatra mamanay niteraka zahay. Izay tsy mahamegnatra. Mbola fahavelony izy tsy namegnatra zahay, de ino mahatonga zahay niany ho megnatra? Zahay tsy megnatra. Fiera zahay nanana tantine mama faharoe. Nanana mama maro mankatia mitarimy. Fahasambarana izegny. Izy hitanareo igny, zahay niaraka nanomboko année 87 ny tegna izy aminazy, fa nanomboko 86 izy fa niaraka tamin'ny papanay, fa nanomboko 87 zahay fa nitariminy. Ela i taogno zegny, on est 2023. Efa nanana zafy aby izy tagnatin'izay fotoagna zegny, zanakanay. Mikaiky izy dady, fa zahay mikaiky izy tantine. Mandrakizay doria amen izy tantine Dina. Izy zegny ny agnarana hitanay vain'izy, tantine Dina. Magnino anao tsy agny ozy izy miry sasany igny ndraiky. Za tsy andeha étaler fiaignananakahy aminareo eto. Ho anareo zay tsy mahay mangala onon-draha, par exemple. Io bôka misy olo anao na tsy mahay raha, anao mangala onogno. Anao koa mangala onogno, hainao fogna matoa olo araiky ty tsy afaka magnano ty na afaka magnano karaha ty. Zegny mahatonga hoe aloha magnontanintany foagna toy zay miteniteny foagna. Ary raha zegny anareo koa mpagnaraka za Roseliane, hainareo tsara beky na raha zegny. Zegny fambarako eto. Magnontanintania foagna zay vao miteniteny foagna. Ary aza mitsaratsara foagna, indrindra fa amin'ny fotoagnan'ny olo agnatin'ny fotoan-tsarotro, satria olo agnatin'ny fotoan-tsarotro zegny marary agnaty fô ao. Maro raha tsy zakan'ny fô io. Fidifidianana volagna atao olo. Zegny ny mahatsara fihavanana. Fidifidianana volagna atao olo satria volagna valiagna volagna. Aza adignanareo raha zegny, volagna valiagna volagna. De aza gaga aminjay avy akao anao koa magnano volagna valian'olo. Oh! I olo igny masiaka e, i olo igny sarôtiny e, i olo igny menditra e hono. Volagna valiagna volagna. Ny ankoatran'ny volagna valiagna ankoatran'ny volagna. Ke izy zegny. Dianakahy niany tsy andeha hi-rendre compte amin'olo tsy mandiniky. Dianakahy niany mbola hisaotra ndraiky ary misaotra tsy mety mahay tapitra satria hitanay ny fitiavanareo zahay. Zegny edy ny tegna.